Lambo araka nefa natsidika tamintsika teo dia noho ny zava-misy any amin'ny tsenan'Andravoahangy eo amin'ny mpivarotra solomaso dia misy mamadika ho resaka politika ny olana izay iainan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Misy anefa ny ampahany amin'ireo mpivarotra tsy mitovy hevitra amin'ireo mpivarotra izay fananao fanambarana. Nisy komity sasatsasany tato aminay nanaova landresaka ho an'ny mpanao gazety omaly momba ny fitakiana izay ataonay eto ato amin'ny fikambanana mpivarotra solomaso sy fantsika. Marinay anefa fa amin'ny anaram-pivarotra solomaso rery ihany no titra hitondrandry zareo anio nefa ny fantsika ihany koa ao anatiny. Ka tsy tianay zany ho amin'ny anaranay manokana no hitakiny an'ilay izy. Ray izay. Ny faharoa, tsy tianay koa ny fanaovana santazy mpitondra fanjakana na tompon'andraikitra amin'ny filazana hoe tsy handray anjara amin'ny fifidianana izahay raha toa ka tsy valianareo tompon'andraikitra ny fitakinay. Toerinay ny filazana fa tsy fidy izay raha tsy misy fandraisan'andraikitra ataonareo tompon'andraikitra ny fitakiana ataonay. Noho izany, zahay mpivarotra solomaso, fikambana mpivarotra solomaso dia handray anjara malalaka amin'ny fifidianana ary manana zo hifidy ary tsy manery anizaniza amin'izay olona tiany ho fidiana. Faharoa, tsy ekena ihany koa ny fampidirana politika amin'ny fitakiana izay ataonay.